Salamo faha-105. Miderà an'Andriamanitra, miantsoa ny anarany, ataovy fantatra any amin'ny firenena ny asany. Mihirà ho Azy, mankalazà Azy, saintsaino ny fahagagana rehetra ataony. Ataovy ho reharehanareo ny anarany masina. Aoka hifaly ny fon'izay mitady an'Andriamanitra. Mitadiava an'Andriamanitra sy ny heriny, katsaho mandrakariva ny tavany. Tsarovy ny asa mahagaga nataony, dia ny fahagagany sy ny fitsaran'ny vavany. Ry taranak'i Abrahama mpanompony, dia ianareo olom-boafidiny, taranak'i Jakoba. Andriamanitra, Izy no Andriamanitsika. Manerana ny tany rehetra ny fitsarany. Mahatsiaro ny fanekeny mandrakizay Izy, dia ilay teny izay voadidiny ho an'ny taranaka arivo mandimby. Eny, ilay nataony tamin'i Abrahama sy ny fianianany tamin'i Isaka, izay naoriny ho lalàna ho an'i Jakoba sy ho fanekena mandrakizay ho an'i Israely, ka nataony hoe, Omeko anao ny tany Kanana ho lovanareo, voazara amin'ny famolaina. Fony mbola olom-bitsy izy, eny, vitsy sady vahiny tao, ary nifindrafindra tany amin'ny firenena sy nifindrafindra fanjakana ho amin'ny firenen-kafa. Tsy nisy navelany hampahory azy, ary nananatra mpanjaka izy noho ny amin'ireo hoe, Aza manendry ireo voahosotro, ary aza manisy ratsy ireo mpaminaniko. Dia niantso ny mosary ho amin'ny tany izy, notapahina avokoa ny mofo rehetra, izay tohan'aina. Naniraka lehilahy hialoha azy izy, Josefa, namidy ho andevo. Nampijaliany tamin'ny fatorana ny tongony, nogadrainy vy izy, mandra-pahatongan'ny fotoana hahatanterahan'ny teniny. Nizaha toetra azy ny tenin'Andriamanitra. Naniraka ny mpanjaka hamaha azy, eny, ny mpanapaka ny vahoaka mba handefa azy. Nanao azy ho tompon'ny tranony izy sy ho mpanapaka ny fananany rehetra, mba hamatotra ny mpanapaka araka ny sitrapony sy hampianatra fahendrena ny loholony. Ary Israely nankany Egypta, eny, Jakoba nivahiny tany amin'ny tany Hama, dia nahamaro ny taranaky ny olony ho be indrindra izy ka nampahery azy noho ny fahavalony. Nampiova ny fon'ny reny hankahala ny olony izy sy hihendry ny mpanompony. Naniraka an'i Mosesy mpanompony sy Arona izay nofidiny izy, ary izy ireo nanao ny famantarana teo aminy sy fahagagana tany amin'ny tany Hama. Nahatonga haizina izy ka nahamaizina, ary tsy nandà ny teniny izy ireo. Nahatonga ny ranony ho rà izy ka nahafaty ny hazandranony. Nisy sahona betsaka ny taniny, eny, na dia hatrao an-trano fandrian'ny mpanjakany aza. Niteny izy dia tonga ny lalitra betsaka sy ny moka teny amin'ny faritany rehetra. Nahatonga havandra ho solon'ny ranonorana izy, sy afo midedadeda teny amin'ny taniny. Namely ny voalobony sy ny aviaviny izy, ka nanapatapaka ny hazo teo amin'ny taniny. Niteny izy dia tonga ny valala sy ny sompanga tsy hita isa. Dia nihinana ny zava-maitso rehetra teny amin'ny taniny ireny ka nandany ny vokatry ny tany. Ary namely ny lahimatoa rehetra tany amin'ny taniny izy, dia ny voalohan'ainy rehetra. Ary dia nitondra ny olony nivoaka izy sady nampahazo azy volafotsy sy volamena. Ary tsy nisy nangozohozo na dia iray akory aza tamin'ny fireneny. Faly Egypta tamin'ny nahalasanany, fa efa nahazo azy ny fahatahorana ireo. Namelatra rahona ho fialokalofana izy ary afo ho fanazavana nony alina. Nangataka izy ireo, dia nahatonga papelika izy, ary mofon-danitra no namokisany azy. Namokatra ny vatolampy izy, dia nigororoana ny rano ka nandriaka tamin'ny tany maina ho renirano. Fa nahatsiaro ny teniny masiny sy Abrahama mpanompony Izy. Dia nitondra ny olony nivoaka tamin'ny fifaliana Izy, ary ny voafidiny tamin'ny fihobiana. Ka dia nanome azy ny tanin'ny Jetlinsa Izy, ary nandova ny vitan'ny firenena maro ireny, mba hitandremany ny didiny. Sy hankatoavany ny lalàny. Aleloia!